mianatra eo a-tongotry Jesosy isan'andro. Faly miarabantsika tsirairay avy indray tonga eto fandraisana ny lesona ho an'ny lehibe indray isika amin'ity anio ity ary mirary ny soa anao manjakariva mba azoto hianatra ny ten'Andriamanitra. Alohan'ny dirantsika amin'izany anefa dia hivavaka isika. Tompoandriamanitra eo mbola velopisaoranao izay ny amin'ny izao fotoana izay omenao anay io izany, saotra any ihany koa izay mitaona anay manjakariva hianatra ny teninao. Saotra ny fanahinao masina izay manahitaitra anay ny mba tsy havarinanay ny amin'izao fiainana izao. Ary irinay tokoa ny mba hitohizana izany hatrany ka ho raisinay ho zava-dehibe tokoa ny fotoana tahaka izao andinihana ny teninao. Mitenena rehefa voninkaina anao zahay aminaran'i Jesosy. Amen. Lohateny lesona antsika androany dia manao hoe manantena ny fiverenan'i Kristy tsy ho ela. Ianao ve manantena an'izany? Ny tenin'i Jesosy hoe aza malahelo ny fonareo no antoka fa tsy afo antsika nanao vina izy ary hiverina hitotra antsika hody. Tsy tranontsika koa ity tontolo ity, ho avy ny andro tsara kokoa. Indray mandeha isaky ny 520 ny testamenta vaovao dia miresaka momba ny fiverenan'ny tompontsika. Rehefa mihamaizina ny andro ary mandrahona ny fiainantsika, ny faneren'ny fanjakana sy ny fiangonana dia maneno ny fanantenana ny fontsika, ny fampanantenana ny fiavian'i Kristy. Izany ny fanantenana sambatra izay manentina ny vahoakan'Andriamanitra tsy mivadika amin'ny taranaka rehetra. Ny ratsy fanahy kosa dia mahatsapa ny voka-dratsy ny fahotana, saingy tsy miala ao fa ny marina dia manaiky ny fanomezana mahagaga avy amin'ny fahasoavana. Ny fikomiana amin'Andriamanitra dia mitondra any amin'ny tahotra, ny fanamelohana ny fahaverezana mandrakizay mihitsy, kanefa ny famalitsika ny fahasoavany mahavontsy dia mitondra ho amin'ny famelan-keloka sy fiadanana ary ny fifaliana mandrakizay amin'ny fiverenana amboninahitra. Ny azo fijalian'i Jesosy Kristy no ho fahalalana ny irany navotana ho an'ny taona mandrakizay. Ao amin'izay nomenim-boninahitra no ho banjin'izy ireo an'i Kristy izay nombona tamin'ny azo fijaliana, ary ny fiheverana fa ilay mpaharain'izao tontolo izao, ilay mpanelanelany anjara rehetra dia manaiky n'olotra ny voninahiny sy anjingana ny tenany noho ny fitiavan'olombelona, dia toetra ho lohahevitra mandrakizay dia ny mahagaga ho amin'ny zavatra rehetra. Izany no ho reharehantsika satria Andriamanitra tsy mba mandainga tokoa ny Andriamanitsika fa raha miteny fa ho avy dia tena ho avy tokoa. Ny fanontaniana mipetraka dia efa vonona ve ianao? Iriko mba ho anisan'ny efa ao anatin'ny fahavononana ary ny fanahy masina ny hanamafy antsika ho mahafiorina mandrakariva ao amin'ny Kristy. Amen. Iranay tsara indrindra mbola velim-pisaoranao zahay ny amin'izany teninao izany. Irinay tokoa zahay mba ho vonona ny amin'ny fiverenanao tsy ho ela ny amin'ny raha ony-lanitra ka tsy salasala ny amin'ny teny fikasanao. Na dia maro aminay no efa tsy eo andaharana dia irinay tokoa ny hiverenan'izy ireny ihany koa, fa izahay Tompo dia ampitoery mandrakariva ny amin'ny fitiavanao. Anaran'i Jesosy. Amen. Mianatra eo a-tongotry Jesosy isan'andro.